La 4G Batelma vous présente Nivava. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manultra anao ny fampalalam-baovao. Ny valandroan'ny tolakandro ny voka-panadinina BEPC teto amin'ny faripadidim-piampianarana Antananarivo renivohitra. 830,3 ny mpiadina no afaka tamin'ny ity taona 2024 ity, raha toa ka 7,2,920 izany tamin'ny taon-dasa. Saika niaina avokoa ny tahapahafana tamin'ny ity taona 2024 ity amin'ireo faripadidim-piampianarana manerana nosy raha ny fanadihadiana natao. Nisongadina tao anatin'ny filakevitry ny minisitra izay natao omaly alakamisy ny fanendrena ireo masovoy solontenan'i Madagasikara any ivelany, toy ihany koa ny fanendrena vonjomaika ny praiministra ho eo amin'ny toeran'ny minisitry ny raharaham-bahiny, ary farany ny fanendrena tompona andraiki-panjakana maro samihafa sy ny fanafanana didy. Tsy asa intsony ireo vola taloha afaka volana vitsy araka ny nambarany teo anivon'ny Banky Foibe ny Madagasikara androany. Ny fivoahan'ny didim-panjakana no mametra izany. Amin'izao fotoana izao, miavitsy ireo vola taloha mihodina eny amin'ny tsena. Nahemotry ny fitsarana ao Toamasina amin'ny 20 ny volana Oktobra ho avy izao ny fitsarana ireo tatsambo ny sambo Flying 12 tokony ho notontosaina omaly. Naverina any am-ponja amin'ny andro io fotoam-pitsarana io ireto tatsambo teratany sinoa ireto noho izany. Ary farany vaovao iray sampirenena nivoaka ny feo ankehitriny fanotohanan'i Iran ny fanafiana ny tompontsoloka tao Arabia Saodita tamin'ny farany herinandro teo. Manameloka tanteraka ny Iran i Arabia Saodita ary milaza ny anoana ny Saodiana ny Amerikanina. Ny andindin'izay ary arahinao afaka fotoana fohy. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko hafa tsy dia nentokatrano amin'ny ity alina ity fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Tontolo ny fampianarana avy hatrany no anombotsika ny vaovao dia mivaly androany tolakandro ny voka-panadinana BEPC teto amin'ny Cisco Antananarivo renivohitra. 830,3 isanjato ny mpiadina no afaka tamin'ny ity taona 2024 ity. Nidina izany raha oharina tamin'ny taona lasa. Miantarandriana. Ambany tany voka-panadinana BEPC amin'ny ankabeny tamin'ity taona ity eto Madagasikara raha noharina ny taona 2024. Manodidina ny 9 isanjato io elanelana io. Izany hoe tamin'ireo Cisco nahazoana vokatra ny totaly 430,2 isanjato ny tany afa-panadinana raha toa ka 13,4 isanjato izany ny taona lasa ho an'ny Cisco 4,10. Maro no nahitany io fiainana io, isan'izany teto Antananarivo renivohitra. Ny totaly 7,707 alina no nisoratra anarana, 7,309 alina no nanatrika ny fanadinana, 7,706 no afaka. Izany hoe 7,3 isanjato no afa-panadinana teto Antananarivo renivohitra tamin'ity taona ity, raha toa ka 7,2 isanjato ny taona lasa, elanelana 2,20 isanjato. Zavatra sarotra tamin'ny ankizy moa ny ohatry ny isataona ny matematika, ny fizika, ny français. Tany zany ny tena nahitana note ny ankizy latsaka betsaka indrindra. Dia hoe zana moa zany satria tsy maintsy mitombo zany ny olona izay hiditra manao inscription ny olona avy aty amin'ny classe intermédiaire, avy aty amin'ny classe 4e lasa 3e. Dia andray fanapahan-kevitra sy fepetra zany ny fanjakana mahakasika an'izay zavatra zay. Fa ny tokony ho fantatsika aloha dia hoe tsy misy ankizy andeha irenireny ao anatin'izay zavatra zay. Hoe tsy misy toerana ho azy dia andeha irenireny any amin'ny arabe izy. Fa ny toerana misy foana miezaka amin'ny fanjakana zany izahay ampianatra ny zaza malagasy. Izany nampiain'io tahiora ny fanazavana ny fahalavany eto am-pianarana ny taon-dasa. Raha mety hoe fahalatsahan'ny voka-panadinana
dia mazava ho azy angamany a ny fahalavan'ny taom-pianarana zay atao anatin'ny PSE moa zany natao andrana ny PSE tamin'ny heritaona zay ny nanaovana andrana anazy a dia izao ny vokany fa soa ihany ny fanjakana zany amin'izao fotoana izao a fa nanamboatra zay PSE zay a mba azahoana vokatra tsara amin'ny heritaona. Vala zany mianatra 6 volana ny ankizy, zany hoe manomboka oktobra izy mianatra dia mois de juin tapitra ny taom-pianarana. Oktobra ka hatramin'ny volana 11 mois efa ho heritaona mihitsy zany le izy. Anisany zay zavatra zay fa eo ihany koa ny ezaka rehetra nataon'ny ankizy ihany koa zany tao anatin'izay fotoana lavabe zay. Nisy ezaka zany matoa zany nisy ny tsy afaka ihany koa dia nisy koa zany tsy fahampian'ny ezaka teo amin'izay zavatra zay. Ireto kosa no isan'ny nahazokatra tsara raha ny tao ofisialy hatreto. Faritra Sofia tao Antsoy 427 no afampanadinana. Faritra Haute-Matsiatra tao Isandra 1,720. Faritra Itasy tao Arivonimamo 7,120. Faritra Vakinakaratra tao Betafo 3,730. Faritra Atsimo Andrefana tao Benenitra 4,800. Nisongadina tao anatin'ny filan-kevitry minisitra izay nitanterahana omaly alakamisy ny fanendrena ireo masivo isolontenan'i Madagasikara any ivelany. Teo ihany koa ny fanendrena vonjimaiky ny Premier Ministra eo amin'ny toeran'ny ministry ny raharaham-bahiny. Mampiona ny kotoarson. Masoivo miisa 4 no voatendry hiasa ny ivelany araka ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra natao omaly alakamisy fa 20 septambra. Isan'izany masoivo ny Madagasikara miasa sy monina eo anivon'ny Repoblika Frantsay raha Johnson Olivier Hugues Ridza, raha matoa Yvette Sila kosa indray no voatendry masoivom-pirenena misy olon-tena maharitra i Madagasikara eo anivon'ny UNESCO ao Paris. Ny Général Camille Vital Albert no voatendry masoivo Madagasikara miasa sy monina any amin'ny Repoblika ny Maurice, ary Andriamatoa Berzik Jean Omer no voatendry masoivony Madagasikara miasa sy monina any amin'ny Royaume de Belgique, sady solon-tena maharitra ao amin'ny vondrona Europeana ao Bruxelles. Fantatra ihany koa ankehitriny fa ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Tantsay Christian no voatendry vonjimaika ho eo amin'ny toerany ministry ny raharaham-bahiny. Ankoatr'ireo dia nitoy ny fanendrena tompona ndraiky mpanjakana maro samihafa isam-paritra. Teo ihany koa ny fanafoanana didy fanendrena tahaka ny fanao araka ny tolo-kevitra ireo ministra. Tontolon'ny serasera dia orinasa serasera maro manerana ny Madagasikara no fantatra fa tsy manara-dalàna taorian'ny fanadadiana nataon'ny foibe fandrindrana ny MJRVAC farany teo mangataka ny ampitsarana avy hatrany ireo orinasa serasera tsy nahazo alalana ireo ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Yves Richard. Tsy manara-dalàna ny fisokafan'ireo orinasa ny serasera maro manerana ny Madagasikara, indrindra ireo nisokatra nandritra ny herinandro vitsy zay. Araka ny fanadihadiana nataon'ny foibe fandrindrana ny Aina Vakijery eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Ankoatra ny tsy fanarahana ny dingana amin'ny fananganana orinasa ny serasera, izay voafaritra ny fehezan-dalàna amin'ny feny serasera amin'ny Aina Vakijery sy ny Bokinandraikitra. Tsy nampafantarina ny teo anivon'ny foibe paritra ny serasera sy ny kolotsaina izy ireo, mialohan'ny nisokafany ka antony nandraisana ny fepetra. Noho izany, ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina dia manasa ireo orinasa ny serasera voalaza ireo mba hampiato avy hatrany ary tsy misy atakandro ny asany. Raha tsy izany dia ho raisina ny fepetra mifanaraka amin'izany. Mampatsahivina hatrany fa mbola miato avokoa ny fanomezana fahazoan-dalana manokatra hainao manjery na ny fanitarana izany. Notsindrina manokana tamin'izany nonjapeo gazety antsoratra sy amin'ny interneto ary fahita lavitra nomerika ao anatin'ny distrika n'Antananarivo, Ambanja, Antsoy, Farafangana, Marolambo sy Ambovombe. Nampatsahivan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ihany koa ankoatr'izay. Nandritra ty fionany tamin'ny mpanao gazety tena ny Sanity fa mbola miato hatrany ny fanomezana fahazoan-dalana manokatra hainao manjery sy ny fanitarana. Isan'ny fanampy apetraky ministeran'ny filaminam-bahoaka ny anatsarana ny fomba fiasa misy amin'ny fiadiana amin'ny kolikoly. Isy ny fipetra horaisana manoloana ireo fandikana lalàna misy eo anivon'ity ministera ity. Henri Flore. Maro ireo fanampy sy fanavaozana, indrindra fa ny fanatsarana nisy nataon'ny tompon'andraikitra isan-tokony eny anivon'ny ministera rehetra amin'izao fotoana izao. Isan'ireny ny ministera ny filaminam-bahoaka. Fipetra maro no napetraka tamin'izany.
Beda be ireo fepetra no raisiny tamin'izay amin'ny ady amin'ny kolokolo izay ny rahantsika nahita angamba ny resa be teto amin'ny firenena mihitsy ny fampiatoana ny antsointsika hoe police de la route famoahana andriamatoa ministra ny antsointsika hoe ordre de poursuite manoloana na fandrikan-dalàna nataona polisy nisy ohatra ny tena tsaroko zao dia ny anankiray tany Mahevatanana resaka kidnapping, nisy anankiray tany Kongo resaka viol. Donc manoloana an'ireny zavatra be ireny dia misy ihany ngambany ny mieritreritra hoe tsy mifanaraka amin'ny tombontsoa tadiaviny ilay fepetra raisin'ilay mpitantana eto anivon'ny ministera. Hisy ny fepetra ho raisina raha toa ka misy ny fandikan-dalàna izay raha ny fanazavany ny talen'ny kabinetra ny ministera ny filaminam-bahoaka. Ka tsy azo ditsita ilay izy fa dia ho raisina araka ny vaovao io dia atao ny fanamarinana sy ny recoupement momba an'ilay izy. Hatreto aloha tsika tsy mbola afaka miteny hoe misy ilay izy na tsisy ilay izy fa fanangonam-baovao fanampanao gazety averiko foana izay zavatra izay dia hanao ny fanamarinana ny eto anivon'ny ministera filaminam-bahoaka. Raha ohatra moa ilay izy ka hita fa nisy ny ataontsika hoe fandikan-dalàna ny lalàna apetraka eto dia misy anankiroa ny ara-pitsopifehezana ndray na ny ara-keloka ny anankiray. Raha misy ny ray amindreo ny fandikan-dalàna mitranga ka voapirofo dia mazava ho azy misy ny fepetra mifandraika amin'izay ihany koa. Araka izany manatanteraka ny fanambapetraky ny fitondrana ny polisy-pirenena ankehitriny. Mizotra ny sakanisan-davana ihany koa ny asa sy ny fampadinan-draharaha eo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka raha ny fanazavana hatrany. Nanaovana dinika manokana ny famahana ny olana tsy fandriam-pahalemana any amin'ny distrikan'ny Mitsinjo ny rana tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana rehetra any amin'ny faritry Boeny. Mampiona Rakotoarso. Saika olana hitambarana manirana ny faritra maro eto Madagasikara hatramin'izay ny olana tsy fandriam-pahalemana izay isan'ny lahara-pahamehana ho an'ny fitondrana ankehitriny ny famahana izany. Lasibatra ao anatin'izany ihany koa ny any amin'ny faritra Boeny izay misandraka amin'ny sehatra maro ny endrika isehoana izany. Isan'ny paikady napetraka ny fanatanterahana ny dinika mitety ireo distrika rehetra ny antoerana ho fitadiavam-baolana miaraka. Nanatanteraka izany ny farany herinandro lasa teo ny tany amin'ny distrika ny Mitsinjo izay matetika isehoana trangana tsy fandriam-pahalemana toy ny vakitrano sy fanafiana mitam-piadiana, von'olona ary endrika kolokolo maro samihafa raha ny fanazavana azo. Ny vohitra tao anatin'izany fa ny fampiarana araka ny tokony ho izy ny dina izay iarana amin'ny faritra Boeny iray manontolo no vahaolana takiany ireo vahoaka. Mitondra ny fanazavana makasika ny fipetraka izay dina izay ny lehibe ny faritry Boeny. Le dinantsika zany ny fanahazo fankatoavana tamin'ny tribunal fa nisy distrika namantsika hafa zany distrika ny Ambatobony izay tsy tafiditra tamin'ny dina Boeny Miraidy dia no fampidirana azy ao ato anatin'ny dina Boeny Miraidy zany dia lasa tsy maintsy misy fanavozana indray mpandeha le dina izay napetraka antsika teo zany fa mandra-pahazahoana ny fankatoavan'ny tribunal zany amin'ile fampidirana ny distrika ny Ambatobony hiaraka amin'ny dina Boeny Miraidy dia mbola manan-kery ary tokony ampiarina hatramin'ny farany ny dina izay homologe hatramin'izay. Fanampiana mpitandro ny filaminana toy ny miaramila mpampandry-tany, ny fampidirana polisy-pirenena ho an'ny renivohitry ny distrika, fiara-miasa matotra avy amin'ny samy tompona andraikitra, ny fijoroan'ny vahoaka amin'ny marina amin'ny alalan'ny fahasahiana mitoroka ny tsirariny, ireo no isan'ny teboka lehibe ny natitra anterina tsy maintsy apetraka mazava ho fiarana mentana amin'ny fampandriana fahalemana any amin'ny distrika ny Mitsinjo ho ireo solon-tena-mpanjakana izay tonga tany antoerana. Tonga namonjy ny fivoriana avokoa ireo tompona ndraiky mpanjakana na olom-boatendry na olom-boafidy ary ny vahoaka izay toko telo mamasana andro amin'ny famahana ny olany tsy fandriam-pahalemana.
Lafa vaovao hafa kosa indray dia no ahafahany fitsarana madidio ireo mpiasan'ny komuna Antananarivo renivohitra Menada manoloana ny vesatra nanenjehana azy ireo tamin'ny fitoriana napetraky ny Semgam momba ny famparitana vaovao tsy marina mahakasika an'ireo angidiby tao Mahamasina mialohany natongavany Paparay Masina teto amintsika. Ireo mpanao gazety Menada izay tafiditra tamin'ity raharaha ity kosa indray dia niarany sazy miatra andoha vola 10 tapitrisa ariary miampy ariary izay onitra nangatahany Semgam. Tsika ny vaovao kosa indray dia mbola ambany tany fahazahoana internet eto Madagasikara. Isan'ny olana mipetraka raha ny fanazavana ny saran'izany. Nanomboka androany ary farana arapitso etsy Anosy ny fionana voalohany momba ny gouvernance de l'internet. Fanatidi. Raha ny antontanisa avy amin'ny Artec, Autorité de Régulation des Technologies de Communication, mandina ny telo tapitrisa ireo manana internet eto Madagasikara ny taona 2024 sy amin'ny 600 amin'ireo no mampiasa ny internet mobile, ireo amin'ny 704 amin'ireo ihany no mampiasa ny internet fixe. Antontanisa tsy nahitana fiovana firy raha ny fanazavana tao anatin'ny 5 taona. Amin'ny ankapobeny mbola maro ny teboka mila fanatsarana ahafahan'ny mponina rehetra manerana ny Madagasikara na andrenivohitra na ambanivohitra misitraka ny internet. Raha resaka tsotra fotsiny zao raha ohatra ny ohatra tsotra azo raisintsika dia hoe raha eo amin'ny vidiny zany hoe connexion zany angamba iarahanareo malala fa angamba tsika samy miaina an'ilay izy dia mahatsapy ianareo fa misy zavatra tokony avoaka aton'ity fafarana n'ity forum ity mba fananahita hoe agnonsonaoviny azy sy ny réglementation manodididina eo amin'ny libéralisation ny infrastructure sy ntsisy izay rahantsika malala moa en texte na ihany koa tsika angamba ny lafiny hoe manahoana ny cybersécurité ny andrasanay tompoan dia hoe zana zany amoraina ny ahafan'ny rehetra ny daholobe mba azo an'izay connexion izy satria everiko angamba fa raha amin'izao fotoana zao midisika reto azy zao malala fa isan'andro vaky ty raha vao tsy connecté tsika dia inona moa efa karazana efa tontolo iainana zany ilay izy amin'izao fotoana zao tena avotra any anatin'io zavatra io zany tsy fananina tsy navoaka teo ilay satria na eto an-tanan-dehibe zany misy olona tsy manana tsy afaka manao ny zavatra akory fa indrindrindra koa moa zany ny olona any amin'ny ambanivohitra. Etsy ankilany eto Madagasikara isan'ireo misitraka ny internet ireo université mpanjakana miisa 9. Mbola misy anefa ny ezaka tokony atao antondra ny fanazavana isan'ny antoka iray entina mampiatra ny rafitra LMD ny fisitrahan'ny mpianatra rehetra manerana ny Madagasikara ny internet. Dia ao anatin'ilay cadre-ny LMD atsika zany anisan'ny zavatra anankiray ngeda be ao anatin'ny LMD ny resaka ressources pédagogiques. Dia ny azahoantsika n'ilay ressources pédagogiques zany dia à travers ny resaka internet. Afaka manao ny LMD tsika raha tsy manana connexion internet satria fantatsika tsara hoe amin'ny rafitry ny LMD 1/3 ny cours présentiel ary 2/3 ny cours travail personnel. Nanomboka androany ary farana rampitso etsy Anosy ny fionana voalohany momba ny gouvernance de l'internet, loha hevitra amin'izany ny hoe connecter les non connectés. Tsy asa intsony ireo vola taloha afaka avolana vitsy araka nambarany teo nivon'ny Banque Foiben'ny Madagasikara tamin'ity androany ity. Ny fivoahan'ny didim-panjakana no mametra izany. Miantarandriana. 20 ny vola taloha voaranisa no midina anaty sena amin'izao fotoana izao araka ny tana avoakan'ny Banque Foiben'ny Madagasikara raha toa ka enisan-jato izanitra ny totalin'ny vidiny. Tsy ho ela dia hoe sorona ny vola taloha io araka ny namafisiny teny anivon'ny BFM. Didim-panjakana manambara izany sisa no andrasana raha ny fanazavana trany. Raha ny zava-misy eny amin'ny tsena samihafa ny avitsy ireo mampiasa vola taloha. Eto amiko eto manokana aloha dia vitsy raha ndray andro raha na 200 ireny na 500 anankiroa na ray parivo andro fa vola vaovao ny ampiasaina raha be indrindra roa dia raha tsisy indrindra ray dia misy moa tena tsisy mihitsy fa vola vaovao ny ampiasaina. Mandeha tsikelikely izy misy tsirairay 25 000 taloha reny 50 mandeha tsirairay eo amin'ny telo misy 25 000 misy telo hitako le taloha reny eto 50 le vola kely ohatrany tsy dia misy ohatrany tsy dia mahita tsy dia misy fomba le madiy le vaventy izay zao no
Ratsaivina ny taona 7 no nivoan'ny vola vaovao. Misa 3 ny mpamatsy na ny anamboary Madagasikara no vola taratasy miasa eto amintsika. Ao Frantsa ny 2 ary any Alemaina ny 1. Mahery ny zato ariary ny anjifan'izany ary miankina amin'ny safidy ny firenena manjifa ny kalitaony. Mijanona 2 alina ariary ankilany hatreto ny vola taratasy sy ariary ambony indrindra. Ity faran'izay miankina amin'ny fitoban'ny vola ambony indrindra mihodina eny amin'ny tsena sy ny fiakaran'ny vidim-piainana. Tonga eto amin'ny fotoanan'ny dokavarotra isika aorinan'izay ny ateantsika mahakasika ny areti-pivalalana ho an'ireo zaza latsaky ny 5 taona eto Madagasikara sy ny antotany isa manaraka izay. Eo ihany koa ny momba ny raharaha sambo filaina. Rehefa avy eo. Geox, Puma, San Marina, Unisa, Tamaris, Guess, Minelli, JB Martin, Adidas, Fossil, Asics, New Balance et Ralph Lauren. Boutique Le Coin des Marques, un grand choix de parfums, montres, sacs et chaussures de marque. Alors, venez découvrir notre boutique Le Coin des Marques, des articles de marque pour hommes, femmes et enfants. Le Coin des Marques à Faravouch, téléphone 033 71 848 68. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrany. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. Nouvel arrivage chez Géant du Meuble. Innovez votre intérieur avec nos chambres à coucher, design et tendance. Chez Géant du Meuble, un large choix de salons vous attend. Trouvez des meubles et des articles de déco avec une multitude de couleurs adaptées à vos goûts. Venez visiter notre showroom à Tanzbat et Beorirk. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Za isambolana alohako amin'ny vola ny faktura jiramahako tsotra ery manomboka izao tsy mila misoratra anarana intsony fa azonao aloha eo ny faktura jiramahanao manana proof ianao tamin'ny fandoavana amin'ny faktura jiramahanao antso isak'izay ilainao azy ny dièse 100 étoile 1 dièse mivola tsotra aingana azo antoka Telma opérateur voalohany eto Madagasikara Telma safidiko numéro 1 malagasy. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Nous vous livrons la solution chez vous en un seul clic. Commandez dès maintenant sur notre site, payez en toute sécurité et faites-vous livrer en 24 heures. ABC, l'expert en construction et aménagement. Mi amigo, laisse-moi te présenter une marque espagnole. 1 litre pour la casa, 2 litros pour el pique-nique, 330 millilitros pour el goûter. Rouvert, en français c'est jus vert. Jus vert, nectar de fruits, sans sucre ajouté. Guichetier, agent de caisse, votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité.
Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance, cerclage des liasses en quelques secondes, un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée, triple cerclage de briques en 22 secondes et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage. Comptez, cerclez et sécurisez. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur prix. Sahirana mafy matoa be izany jereo ty izy misolitika ny saribao toditra ny setroka miasa mafy fa iramatora soa kosa dia milamina tsara satria nisafidina mpiasa ny saribao dozem izay azo avy amin'ny teknika no hatsaraina mitsitsy mateza tsy be vovoka ny saribao dozem manaja ny tontolo iainana satria mampiena ny fanapahana azy ny fanamboarana ny saribao dozem saribao dozem manova ny fiainanao. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Mbola maro ireo renim-pianakaviana tsy manantona tobim-pahasalamana amin'ny fitsaboanan'ny areti-pivalanana indrindra ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona. Fanaovana dokotera-tena no iroson'ny ankamaroan'izy ireo. Yves Richard. Mbola mionna amin'ny fanaovana dokotera-tena ny ankamaroan'ny renim-pianakaviana malagasy amin'ny fitsaboana ny areti-pivalanana indrindra ho an'ny zaza latsaky ny 7-12 volana. Ankoatra ireo fanafody generika samihafa jifaina eny an-tsena, isan'ny fomba fanao mahazatra ny maro ny raisivalo, entina ny lona ny sel de réhydratation orale avy amin'ny mpitsabo. Mampiasa le raisivalo fanafody kipo le izy, dia sakony fivalanana, dia sakony marary izy dia menana azy, sakony padrana izy dia menana le izy. Tsy manatona dokotera. Mahatonga raha tsy manatona dokotera dia mety odifa foana menanay dia aloko dia manao odifa. Mety rôny ny fameno dokotera amin'ny fisikely amam-bolana aman-tonana. Fampiasana fanafody resaka hoe tsy dia tena mahery ohatra hoe tazotazo zany presque fa mbola tsy tena hoe marary ny vatan'olona anankiray dia presque manao dokotera tena foana. Resaka amoxina, paradiclo, fampiasan'olona andavanandro matetika. Natao hisorohana ny fahaverezan-drano na ny déshydratation mandra-panatonana toeram-pitsaboana ihany ankilan'ny fampiasana ny raisivalo sy ny karazam-panafody namboarina avy any an-trano toy izao. Tokony anantina toeram-pitsaboana trano ny marary, indrindra fa ny zaza amin'ireo karazana aretina maro miseho. Sakana amin'ny fitsaboana intsony ankehitriny tsy fampin'ny fanafody ho an'ny zaza noho ny fijoroan'ny rafitra manokana misehatra amin'izany. Izay le atsotsika mialatsiny moa le amin'ny teny frantsay hoe préparation pédiatrique zany dia préparation hospitalière pédiatrique dia io zany mbola ho apetraksika izy io zany eto Madagasikara any amin'ireny indrindra fa amin'ny hôpitaly zany izay mitsabo ny zaza zany hoe avy amin'ny alàna ilay fanafody ho an'olon-dehibe iny no ho amboarina zany le fanafody ho an'ny ankizy ohatra hoe raha ohatra comprimé izy dia ho avadika zany ho sirop zany amin'ny fatra ho an'ny ankizy sy ny zazakely. Araka ny antotanisa farany azo ny volana Jolay 2022, mahery ny 570 tapitrisa ny olona tratrany areti-pivalanana maneran-tany, mahery ny 2 tapitrisa ny maty, ary 7,7 amin'izany zaza latsaky ny 5 taona. Na dia natana fidinana hatramin'ny 20% azy zany raha oharina tamin'ny taon-dasa. Mbola mijanona ho loza mitatao ka mila sorohana trano ny areti-pivalanana indrindra eto Madagasikara. Araky ny fanadidina hitantsika farany tia hoeny sy teny tontolon'ny ray aman-dreny sy ny zanany izay tratran'ny areti-pivalanana no fanazavana entiny Yves Richard amintsika amin'izao alina izao eto amin'ny plateauan'ny Cool TV. Miarabanao Yves Richard, inona no tsara ho fantana mahakasika izay hoe areti-pivalanana ho an'ny zaza izay? Miarabanao an'ny Lalaina Davida dia miarabantsika mpanaraka ny fampalalam-baovao ny fahitalavitra kolo ihany koa amin'izao alina izao. Mialohany tena hidirantsika ao anatin'ny ambangovangony izay antotanisa hoentina amintsika manaraketo dia tsara ny mampafantatra fa antotanisa avy amin'ny mixana ny multiple indicateur cluster surveillance ny taona 2022 no ampiasaintsika amin'ity kisary manaraka ity. Arak'izao kisary ho asiantsika izao, arak'izao kisary izao dia ankoatra ny fanatonana toeram-pitsaboana hafa izay manodidina ny 8 amby 300
Larana faharoa amin'ny toeram-pitsaboana antonony ray aman-dreny mitondra ny zanany marary tratran'izay areti-pivalanan'izay ny toeram-pitsaboana any fanjakana izay raika amin'ny 30 isanjato raha toka 5 isanjato monja araka izao hitantsika izao no manantona toeram-pitsaboana tsy miankina ary enina isanjato no manantona ireny agent de santé communautaire reny. Mazava ny resaka eto any lalaina Davida fa no antony resaka hoentimanana no mahatonga ny hoe safidy ny ray aman-dreny mitondra ny zanany any amin'ny toeram-pitsaboana any fanjakana izay satria fantatsika tsara fa farafahakeliny dia eo amin'ny R1,000 ny sarany consultation fotsiny ozy izy ny fahafantarantsika azy ankoatran'izay ny vidim-panafody ary io ihany koa araka izany no mitarika ny fanatona ny 120 isanjato mahery ny marary reny hoe karazana fanaovana dokotera teny izany hoe ny fampiasana odivara ohatra itsika zany ka tena hifantoka amin'ity fanadihadinana raha tsika ity. Sokajin'olona ahoana ary ny tena hoe laharam-pamenina amin'izany hoe fanatonana toeram-pahasalamana izany? Mazava ho azy araka tia sary aseho manaraka ity indray fa ny aty andrenivohitra reo olona aty andrenivohitra ny tena hoe manantona an'izay toeram-pitsaboana izay satria dia mananika ny 470 isanjato raha toka any ambanivohitra dia 430 isanjato araka izao sary aseho tsika izao. Manampy izany ihany koa hita fa lavitra ny elany eo amin'ireo olona manaka atao araka izao izao 30 isanjato ireo olona izay hoe tsy manaka atao no manantona an'izay toeram-pitsaboana izay raha toka ireo hoe sokajin'olona manana ny fahafahana dia raika amby 20 isanjato. Toy izany ihany koa ny resaka fari-pahalalana izay isan'ny misongadina araka ty sary aseho antsika ity ihany koa satria 520 isanjato ireo olona manantona toeram-pitsaboana dia saika olona manana ny karazana fari-pahalalana fari-pahaizana hoe farafahakeliny takiana antony tondrana hoe fanazavana mahakasika an'izay satria mety hoe mahafantatra mety manay ihany izy ireo hoe misy fiantraikany fanaovana izay dokotera ten'izay efa betsaka ihany koa ireo olona maty na ny zaza na ny lehibe tamin'izay hoe fanaovana dokotera ten'izay teto Madagasikara ka mety antony mahatonga an'ireo olona hoe manana fahalalana tsy iroso amin'izay any lalaina Davida. Rehefa tonga any amin'ny dokotera ary dia misy ny hoe tohana ara-tsakafo ho an'ireo zaza tratran'izay hoe areti-pivalanana izay ahoana ny fanarahana izay Ibrechard? Ya, araka ity sary manaraka ity indray pratique d'alimentation durant la diarrhée izany hoe tena isan'ny zava-dehibe ny fanohanana ara-tsakafo ny zaza araka ny fanadihadinana raha antsika teo iny mandritra izay fotoana hitrangany ny areti-pivalanana izay satria na ny sakafo hohaniny eto na ny hoe fisotroana rano izay ameriny indray ireo rano very hoe tratran'ny déshydratation le zaza dia ilaina hoe tena fanomezana araka ny tokony ho izy ka araka ity sary aseho antsika manaraka ity dia hitantsika amin'izao fa 5 isanjato ny ray aman-dreny ihany 5 isanjato ny zaza ihany no mahazo sakafo mihoatra ny mahazatra raha toka ny antsasa manila dia saika tsy nahazo izany araka ny tokony ho izy. Raha ny mahakasika ny fanomezan-drano indray dia 730 isanjato ny zaza araka izao no mahazo rano mihoatra ny mahazatra. Entina ny antsenana le nilazaiko teo hoe le fahaverezan-drano mandritra n'izay fotoana hitrangany ny aretina izay. Araka izany dia hita fa tsy mbola miteraka mbola tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny hoe fanohanana fanomezana tohana ara-tsakafo sy ny fanomezana rano araka ny tokony ho izy azay mandritra ny fisehon'ny areti-pivalanana. Ankasitrary ianao Yves Richard Antona ray fanazavana io amin'izay hoe areti-pivalanana ny zaza eto Madagasikara izany. Isorana ianao any lalaina Davida nanasa teto amin'ny plateau ny fampahalalam-bavao dia isorana ihany koa nareo mpijery mpanaraka ny fampahalalam-bavao. Tontolon'ny fahasalamana izay hatrany dia ny 15 ny volana septambra ho avy izao nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny farmasia iompana amin'ny fanentanana ny olom-pirenena amin'ny fanjifana fanafody ara-dalàna mitanjona amin'izany fanampanazavana. PDB zany fanontaniana apetraky ny olona momba fanafody dia izay ny antony hoe anaovana an'ilay izy samy mampiasa fanafody daholo angamba ny olona kanefa betsaka koa ny zavatra mbola tsy fantatry ny olona hoe maninona kay misy ny ordonnance ohatra zany zavatra matetika fanontaniana apetraky ny olona maninona ny tsy episerim mikirakira amin'ny fanafody azo anontaniana daholo zany zay zavatra rehetrarehetra manitikitika atsika satria misy antony daholo zany rehetrarehetra zany dia ny antony moa zany dia hoe fahasalamana fanafody dia fahasalamana fanafody dia fitsaboana aina zany le fanafody ka raha ohatra
tsy azo antoka ilay zavatra ampiasaina sy tsy mahasitrana zany a dia ianao mieritreritra hoe mitsabo-tena nefa ianao tsy sitrana fa mampitombo ny aretina anao ilay izy a dia izay zao a zava-dehibe zany izay zavatra izay a. Naembotry ny fitsarana automasina amin'ny fahenina ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao ny fitsarana ireo tatsambony sambo filahenina 15 tokony tsaraina omaly ary naverina any amponja ireo tatsambo teratany sinoa ireo noho izany raritsaona andro. Raha tokony no tsaraina omaly ny raharaha sambo filahinina izay tazomana amponja vonjamaika ireo tatsambo teratany sinoa miisa 5 dia nanapa-kevitra ny fitsarana automasina fa ahembotra amin'ny fahenina ambin'ny folo oktobra ho avy izao. Izany fotoam-pitsarana izany no ny fangatahan'ny sampandraraha amisahana ny fitsarana sy ny lalana eny anivon'ny primatura ny tokony isian'ny fanadihadiana lalina mikasika ity sambo filahinina noentin'ny reto tatsambo sinoa ireto niditra ny tsokosoko ny sisin-dranomasina Madagasikara. Raha tsy ahivina, hita avy tamin'ny alalan'ny zanabolana ny fa 14 oktobra 2024 ny aodiaody tany akaikin'ny Kapimasoala Antalahy ity sambo filahinina ity. Tsy nahazo alalana hiditra ny fahadranomasina Madagasikara nefa ity sambo ity no sady nanapaka ny fitaovam-pifandraisana azo ifandraisana amin'ny rehetra. Nanoloana izany dia nanapa-kevitra hisambotra ity sambo ity ny mpiandry sistamy malagasy ny fa 14 desambra 2024 nandritra ny fisamborana no nisina tatsambo roa alaina ratra ka voaterina hiditra hopitaly tany Sambava. Ny 12 lay kosa nahiditra ponja vonjomaika. Nandritra ny fitsaboana azy tao amin'ny hopitaly Sambava no nandosiran'ny tatsambo roa lay no tsaboina tao izay mbola tsy hita hatramin'izao. Nandritra ny fitsarana ambaratonga voalohany ity raharaha ity dia voasazy higadra 5 taona ireto tatsambo 12 lay ireto. Ny ampilamandy 10 tapitrisa ariary isan'olona no namoahana didy fampisamborana ihany koa ireo roa lay nandositra tany amin'ny hopitalin'ny Sambava. Tsy voalohany ity sambo ity no niditra ny sisin-dranomasina Madagasikara fa efa azo sary ity sambo ity nampiakatra bolabolan'andramena tao anatiny tamin'ny taona 2024. Mininy faingy no anaran'ity sambo ity tamin'izany taona 2024 izany, saingy novana filahinina izy no samborin'ny mpiandry sisin-dranomasina Malagasy tamin'ny volana Desambra 2024 io. Miandry ny toy n'ity raharaha ity ny mpanara-baovao satria amin'izao fotoana izao dia mbola ao amin'ny serana sambony Toamasina ity sambo filahinina ity, saingy no idin'ireto tatsambo teratany sy nosodira tsy azo tsirina ny lakalin'ity sambo filahinina ity izay ahina ho mbola misy bolabolan'andramena. Asa mahavelona ny asa fanaovana presse ary mbola be mpitady amin'izao fotoana izao raha ny fanadinana natao androany antsiprizy izay entin'ny Kezia Rabeny Manana. Ny machine presse bouton eto sy pince no namany rakotoary mahana Jean Michel eto isan'andro ary mahavelona azy sy ny ankonantsara izany raha ny fanazavany. Ity farany izay efa nisehatra tamin'ny asa nandritra ny 5 taona teo eo. Ny antony nanaovana loatra ny fa tsy mba nasatritra fotsiny izy tiako ny asa zany. Tsara fotsiny mahavelona tsara. Serena ihany fotsiny angamba nianatra nanao azy dia tonga dia ivelona rehetrarehetra. Ohatra hoe mamory bokotra dia tsy maintsy miasa ny olona sy miety manety lamba rehefa mamory bokotra dia tsy maintsy mila hety. Tsindronina ilay lamba rehefa ampiatahana presy. Tsy ny bokotra akanjo ihany anefa no ataony fa eo ihany koa ny fametahana bokotra amin'ny sezana fiara, seza salon sy varavarana. Amin'ny akanjo ataon'ny akanjo postara amin'ny seza varavarana, seza motobila sy seza salon. 25 dia 1000 francs pression. Misy toy bokotra finozy sy bokotra atao amin'ny seza sy varavarana arakaraky ny abiany tompony. Isan'andro koba zafarany tsisy zany mety amin'ny 50 any. Tsy mifidy saranga ny asa hoy rakotoary mahana Jean Michel, tsy misy ny asa ratsy fa ny fanajana ny asa sy ny fitiavana ivoatra no tena zava-dehibe. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity, hakasany ianao nanaraka izany soafa tsara atao.
Atelier groupe électrogène CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA. Garantie 1 an. SAV de qualité. Fini les coupures. Soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanulchanoteu ni fampalalambaovao. La 4G by Telma vous a présenté Ni vavao.